Mana isan'andro, fandaharana atolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny Baiboly eto Madagasikara. Faly miarahaba anao indray. Tonga eto amin'ny fotoana izay iarahantsika mandinika ny Tenin'Andriamanitra mba hanamboatra ny fiainantsika, indrindra indrindra averiko mandrakariva fa ny mana isan'andro dia natao indrindra indrindra ho antsika kristianina. Mandalo zava-tsarotra ny firenena, fantatsika rehetra izany, ary manantena antsika kristianina i Madagasikara. Fantatsika kristianina manko fa raha tsy miaraka amin'ny Tompo isika, ary izany indrindra no maha kristianina antsika, resy lahatra isika fa hoe Raha misaraka amin'ny Tompo isika dia tsy mahay manao na inona na inona. Nefa izany firaisana amin'ny Tompo sy fiarahana amin'ny Tompo izany dia mitaky fandinihana ny Teniny ahafantarana ny sitrapony mba hahaizana miara-miasa Aminy. Tsy vitan'izany ihany fa mila hery avy amin'ny Fanahy Masina isika, mila fahazavan-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina isika, ny amin'izay ahaizantsika mitondra tena ho fahazavana eo anivon'izao tontolo izao. Ary noho izany dia faly indrindra mihaona aminao ary misaotra anao vonon-kanaraka ny Tenin'Andriamanitra mba hitondra fanavaozana ho an'ny fiainantsika izany Tenin'Andriamanitra izany ary hanjary famonjena ho an'ny firenena izany. Izao ary dia hanomboka handinika ny Tenin'ny Tompo isika, noho izany dia mbola hiara-mivavaka aloha. Andriamanitra Rainay izay any an-danitro, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay indray no anatonanay Anao, mba hisaoranay Anao sy hankalazanay ny anaranao, hideranay ny voninahitrao ny amin'ny tombontsoa anananay manana ny Teninao amin'ny fitenin-drazanay. Tsy voatery mianatra tenin-danitra izahay vao hahafantatra ny tianao ambara. Fa efa nampanoratra amin'ny teny malagasy ianao ka eo am-pelatananay ny teninao. Misaotra anao ry Tompo o. Misaotra anao koa noho ny nahatongavan'izany teninao izany ety aminay mba ho fanilo ny tongotray sy fanazavana ny lalanay. Anio àry, raha hiara-mandinika izany teninao izany izahay, mangataka aminao Jesoa Tompo malalanay o, Sokafy amin'ny alalan'ny Fanahinao ny sainay, mba ho fantatray mazava izay lazain'ny Teninao, ary eto lalandava ao am-ponay ny afonao. Amin'ny Anaranao no anaovanay izany vavaka izany. Amena. Korintiana voalohany toko fahadimy manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo ambinifolo no tenin'ny Tompo izay iarahantsika mandinika amin'ity fotoana ity. Korintiana voalohany toko fahadimy manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo ambinifolo. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Anatra noho ny tsy nanesorana ilay lehilahy nanao fitondran-tena vetaveta. Efa re marina fa misy fijangajangana aty aminareo. Eny, dia fijangajangana izay tsy misy tahaka azy na dia amin'ny jentilisa aza, fa misy anankiray manambady ny vadin-drainy. Ary ianareo indray va no mirehareha fa tsy nampalahelo anareo akory izany, mba hesorina tsy ho ao aminareo ilay nanao izany zavatra izany? Fa izaho, Na dia tsy teo aza ny tenako, nefa teo ihany ny fanahiko, dia efa nitsara sahady an'ilay nanao toy izany, tahaka ny teo ihany aho. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompontsika, rehefa tafangona ianareo sy ny fanahiko omban'ny herin'i Jesosy Tompontsika, hanolotra izany anankiray izany ho an'i Satana, hanimbana ny nofo mba hamonjena ny fanahy amin'ny andron'i Jesosy Tompo. Tsy mety ny fireharehanareo. Tsy fantatrareo va fa ny masirasira kely dia mahazo ny vongana Rehetra, esory ny masirasira ela, mba ho vongana vaovao ianareo, araka izay tsy maha-misy masirasira anareo, fa voavono Kristy Paska ho antsika. Ka dia aoka isika hanao andro firavoravoana tsy amin'ny masirasira ela na amin'ny masirasira lolompo sy faharatsiana fa amin'ny mofo tsy misy masirasira dia ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana. Nanoratra taminareo teo amin'ny epistily aho mba tsy hiharoharoanareo amin'izay mpijangajanga. Nefa tsy ny mpijangajanga rehetra amin'izao tontolo izao, na ny mpierina sy ny mpanao an-keriny na ny mpanompo sampy, fa raha izany dia tsy maintsy miala amin'izao tontolo izao ianareo. Nanoratako taminareo dia ny mba tsy hiaroharoanareo aminy raha misy atao hoe rahalahy nefa mpijangajanga, na mpierina, na mpanompo sampy, na mpanaratsy, na mpimamo, na mpanao an-keriny, dia aza miara-mihinana akory amin'ny toy izany ianareo. Fa ahoako ny hitsara ny any ivelany? Tsy ny ao anatiny va no hitsaranareo? Fa ny any ivelany dia tsarain'Andriamanitra. Esory aminareo ilay mpanao ratsy. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, fa ny Teninao no fahamarinana. Ry Fanahy Mpanazava, miandrandra Anao zahay, aza ela fa tongava, taomin'ny Fanahinao, mba ho fantatray mazava zay lazain'ny Teninao. Areheto lalandava ao ambony afona. Inona ny fahamarinana ambaran'izao Tenin'Andriamanitra izao amintsika? Misy mpijangajanga ao amin'ny fiangonana, fantatry ny rehetra, Re hatrany ivelany aza izany zavatra izany nefa dia mbola miaraka mandray fanasan'ny Tompo ihany amin'ny fiangonana. Olona manambady ny vadin-drainy. Raha izany no jerena dia io tovolahy io dia efa maty ny reniny izany. Vadin'ny papany faharoa izany. io ramatoa io nefa dia vadiany io, ijangajangany io, fantatry ny rehetra rehetra izany, fantatra ao amin'ny fiangonana izany, ary re hatrany amin'i Paoly, nisy tonga nilaza tany amin'i Paoly, satria i Paoly no ray aman-drenin'ny fiangonan'i Korinto, satria hoy izy hoe, na dia maro aza ny mpampianatra anareo, dia ray ihany niteraka anareo tao amin'i Kristy, dia izaho izany. Koa satria ray ara-panahy Paoly, dia tonga tany amin'i Paoly, ny vaovao niala avy any Korinto hoe tena mba mahatsiravina anie ny fiainana ao amin'io fiangonana io e! Aiza ve tompoko dia olona manambady ny vadin'ny rainy izao dia mbola manana toerana tsara ao amin'ny fiangonana ao? Dia nanoratra Paoly nilaza izany, efa re marimarina fa misy fijangajangana aty aminareo, manambady ny vadin'ny rainy ve? Mampieritreritra izany. Betsaka ny fandeferana ataon'ny fiangonana fa ny fandeferana amin'ny ota dia tsy tokony hataon'ny fiangonana izany, ary izany no zavatra mampalahelo indrindra ry havana. Malahelo Paoly ny amin'izany ary izany no nahatonga azy hanao hoe, Esory aminareo izay manao, miaina amin'ny fijangajangana tahaka izany. Ny andininy faharoa no anambarany izany. Ary inona no antony hoy izy? Mba hatolotra mihitsy an'i Satana ny nofony. Ny dikan'izany, Mba hahatsiaro tena izy rehefa avy eo. Mba ho vonjena ihany izy, hoy izy, amin'ny andron'ny Tompo. Ny zavatra kendren'i Paoly manko dia ny hoe hamonjena an'io olona io. Ataon'io olona io ahoana moa no ho tonga saina raha miaina ao amin'ny fijangajangana izy, nefa tsy tenenina, tsy esorina, tsy omena famaizana? Andriamanitra anie ka manafay ny mpijangajanga e! Ary ny Fiangonana dia tenan'i Kristy, tokony handray andraikitra ny amin'izany izy. Ary dia ambaran'i Paoly hoe, tokony hatolotra ho an'i Satana ny nofony, ny dikan'izany, avela ho any amin'ny Jentilisa izy. Fa rehefa tonga any izy, raha tena olom-boavonjy marina izy, hahatsiaro tena izy ka hitodika indray. Tsarovintsika, tsarovintsika fa Andriamanitra manafay dia Andriamanitra te hamerina ny zanany ho eo aminy. Izany no antony. Ka ny tian'i Paoly holazaina dia ny hoe tokony hisy ihany ny discipline ao amin'ny fiangonana. Ary izany fanajana ny fitsipika mba hahatonga ny fiangonana hiaina amin'ny fahamasinana izany dia ara-tsoratra masina fa raha misy fanjakana misy lalàna, ny olona tsy tan-dalàna dia mila famaizana izy. Ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia misy ny lalàna mihatra ao, ary ny lalàna mihatra ao dia lalam-pitiavana no ao, nefa ny lalam-pitiavana dia tsy misaraka ihany koa amin'ny fankatoavana ny lalàna ny fitiavana, ka ny fankatoavana ny lalàna ny fitiavana dia tsy mijangajanga amin'ny vadin'ny rainy, koa izay mandika izany lalàna izany dia mendrika ho faizina izy, ary ny famaizana azy eto, esorina izy, alefa ho any amin'ny fanjakan'ny jentilisa izy, roahana miala ao amin'ny fiangonana. Dia hoy ny olona hoe fa iza moa ianao no hitsara? Aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Ny mitsara ry havana dia manameloka izay meloka ny fitsarana. Ka rehefa meloka le olona, raha ohatra ka tsy manameloka ny olo-meloka ny fitsarana dia tsisy ilana azy. Raha ohatra ka manameloka ny tsy meloka ny fitsarana dia tsisy ilana azy. Ary Andriamanitra no hitsara ny mpitsara tsy marina. Fa eto kosa efa re izao, fantatra izao ao amin'ny fiangonana hoy Paoly. Esory hiala tao aminareo tao izy, satria inona no antony hoy izy, tsy fantatrareo ve fa ny masirasira kely dia mamely ny vongana manontolo, ary manimba ilay vongana manontolo, tamin'ny mana isan'andro tamin'ny bokin'i Josoa, fa ny fiangonana manafika izao tontolo izao ho an'i Kristy dia Josoa nitondra ny zanak'Israely hanafika ny tany Kanana ho an'ny Israely tandindona amin'ny Testamenta Taloha. Nisy anefa raha niakatra ho any ho any Ay hiady amin'ny Ay ny zanak'Israely, nisy lehilahy nitana masirasira tao ary nandoto ny rehetra izany, dia tsy iza izany fa i Akana. Naka zavatra voaozona izy, nitahiry izany tao amin'ny tranony, tao amin'ny lainy izy, ary izany dia nahatonga faharesena teo amin'ny ady natrehiny tany Ay, nahatonga an'i Josoa mihitsy nitoloko teo anatrehan'Andriamanitra, nisombovoka nandritra ny mandra-paharivan'ny andro hoe, Nahoana no resy ny olonao? Inona no nahatonga azy ho resy? Dia Andriamanitra nilaza hoe, Mitahiry zavatra voaozona izy. Eto, ny fiangonan'i Korinto dia resy eo anatrehan'i Satana satria misy lehilahy man mpijangajanga manambady vadin-drainy ao. Ry havana, izao no ambarany eto, Esory aminareo io vongana masirasira io, io lehilahy mpijangajanga io. Ry havana, ny zavatra anankiray izay mampihoron-koditra indrindra dia ny tsy fanajana intsony izany hoe fahadiovam-pitondrantena izany. Efa mandeha ho azy izany amin'izao fotoana izao, ary na dia eo amin'ny kristiana aza. Amin'ny samy chorale ao dia, amin'ny samy mpandray fanasan'ny Tompo ao dia, amin'ny samy kristiana tanora ao dia, toa tsy hajaina intsony izany. Dia manontania tena ianao raha mandre izao hafatra izao, mba isan'ny miaina amin'ny fahadiovam-pitondrantena ve ianao sa sanatria mamela ny fijangajangana, ny fahalotoam-pitondrantena ho zavatra lany andro? Izany manko amin'izao fotoana izao, izany baiboly izany efa lany andro izany e, efa lany andro izany. Miteny amintsika kristianina ny Soratra Masina. Ny mana isan'andro nanomboka tany amin'ny bokin'i Josoa ka miampita aty amin'ny bokin'ny Korintianina dia tena ho antsika kristianina indrindra indrindra no anaovana azy ary tsarovy fa ny mana isan'andro dia ho an'ny zanak'Israely niala tany amin'ny tany Egypta fa tsy ho an'ny olona mbola mipetraka any amin'ny tany Egypta akory. Ianao izay efa nanolo-tena ho an'i Kristy, ianao efa mpandray fanasan'ny Tompo mpandray komonio, manao ahoana no fahadiovam-pitondran-tenanao? Satria izao no voalaza hoe, Esory ny masirasira ela, mba ho vongana vaovao ianareo, satria voavono Kristy Paska ho antsika. Inona moa izany ny antony tokony hitehirizanao ny tenanao ho madio, ho masina eo anatrehan'Andriamanitra? Dia satria efa maty Kristy, Manaporofo fa maharikoriko an'Andriamanitra ny fahotana, ka na dia ny zanany aza novonoina, tahaky ny zanak'ondrin'ny Paska tany Egypta. Novonoina rehefa nitondra ny fahotanao Kristy, dia maty Izy, ary izany no fototry ny fitiavanao Azy. ary mahatonga anao koa hankahala fahotana. Ny fijangajangana, ny fahavetavetana, ny fahalotoam-pitondrantena dia fahotana tena maharikoriko an'Andriamanitra fa ankasitrahan'izao tontolo izao. Raha vao mijery télévision ianao, mijery publicité ianao, mijery zavatra dia tsy misy afa-tsy fanindraindrana sexe ary na dia ny hira atao atsisy ary aza dia manjary hiran'izao tontolo izao, hira fanindraindrana sexe, fanindraindrana ny fijangajangana. Mampalahelo anie fa indrisy tokony handini-tena isika kristiana fa na dia ny hira evangelika aza dia ahitana indraindray fomba fihetsika mahamenatra tsy tokony hatao. Na ny hira fitoriana ny filazantsara ataon'ny sasany aza dia tsy misy hafa amin'ny hiran'izao tontolo izao. Toa fanindraindrana ity nofo ity raha avy nankany amin'ny hira fampisehoana evanjelika aza ny olona, tsy hafatry ny filazantsara mahatonga azy hankahala fahotana no entiny mody fa tsinjatsinjaka no entiny mody. Fihetsika tahaky ny nen'ny hafa rehetra ihany no entiny mody. Fotoana tokony handinihantsika kristianina tena izao satria efa nambarako fa miantsoantso fibebahana amin'ny firenena ny loza mitranga eto amin'ny firenentsika. Tokony handini-tena ary isika kristianina indrindra indrindra no antsoina amin'izany. Ambaran'i Paoly anefa ny hoe ny anoratako taminareo dia izao, mba tsy hiharoharoanareo amin'ny mpijangajanga, hoy izy. Tsy ny mpijangajanga any ivelan'ny fiangonana anefa, satria ireny dia tokony hitondrana ny filazantsara. Tsy ny mpanompo sampy ivelan'ny fiangonana, fa ireny dia tokony hitondrana ny filazantsara, ary ny tenin'ny Tompo, araka ny fanambarana eto, dia ny hoe, Tsy ny mpijangajanga rehetra amin'izao tontolo izao, na ny mpierina rehetra, na ny mpanao an-keriny rehetra, na ny mpanompo sampy rehetra. Fa raha izany dia tsy maintsy miala amin'izao tontolo izao isika, hoy izy amin'ny andininy fahafolo, fa tsy izany. Fa raha ao amin'ny fiangonana no misy izany, nanoratako taminareo izy ny andininy faha 11, dia ny mba tsy hiaroharoanareo aminy raha misy atao hoe rahalahy nefa mpijangajanga na mpierina na mpanompo sampy na mpanaratsy na mpimamo na mpanao an-keriny. Aza miara-mihinana akory amin'ny toy izany ianareo. Ny dikan'izany, aza mandray fanasan'ny Tompo miaraka aminy ianareo. Dia hoy angamba ianao hoe, horoahana daholo izany ny olona ao am-piangonanao rangahy ty a! Raha izany no izy a! Tiantsika ve ny hanaraka ny Tenin'Andriamanitra sa tsia? Fa rehefa izao no lazain'ny Tenin'Andriamanitra, hoe aza miara-mihinana akory amin'izany, rehefa hita miharihary izao fa mpijangajanga ilay olona, fantatry ny rehetrarehetra izany, tokony handray discipline ny fiangonana, tokony hanao izany izy, ary tsy hevitr'olombelona izany, fa hevitry ny Tenin'Andriamanitra nampanoratin'ny Fanahy Masina an'i Paoly ho an'ny Kristiana tany Korinto, satria ao amin'ny fiangonan'ny Korintiana dia mamela ny fahotana hanjaka ao am-piangonana ny olona, ary fanitsakitsahana ny ràn'i Kristy izany, fanitsakitsahana ny Kristy voavono Paska ho antsika izany. Tsy eken'ny Fanahy Masina izany mazava loatra, mbola ho hitantsika amin'ny manaraka, fa ny mpijangajanga sy ny mpierina, mpanompo sampy, ny mpaka vadin'olona sy ny karazany hozy dia tsy manana anjara amin'ny fanjakan'Andriamanitra anie izany e! Ary mandoto ny fiangonan'Andriamanitra izany. Taomina hiala amin'ny ratsy ny olona ho tonga olom-baovao, ka ianao efa ao amin'ny fiangonana indray ve dia hiaina amin'izany? Ary anjaran'ny fiangonana no tokony handray andraikitra, anjaran'ny foibem-piangonana no tokony handinika izao tenin'Andriamanitra izao, mba hanadiovana ny fiangonana ahatonga ny kristiana ho mpandresy. Fa ny tetik'adin'i Satana anie dia izao e, ho fenoina mpandray kaominio sy mpandray fanasan'ny Tompo mpijangajanga ny fiangonana. Tetik'adiny anie izany e. Ho fenoina mpanompo sampy ny fiangonana. Ho fenoina mpangalatra ny fiangonana. Mpangalatra tsy hiova fo anefa fa ho mpangalatra toléré, izany hoe ekena ihany na dia izany aza. Ho mpijangajanga avelao ihany hanao ny asan'Andriamanitra aza, satria mbola antsika ihany anie io e. Dia manjary synagogan'i Satana hoy Andriamanitra ilay fiangonana. Ary tokony handini-tena amin'izany isika fiangonana. Tonga ny fotoana ry kristianina malala. Tonga ny fotoana handinihantsika tena, mba hiverenantsika marina amin'ny maha Fiangonan'i Kristy antsika, fa voavono Kristy Paska ho antsika, ka na iza na iza ianao Kristiana, mandre izao hafatra izao, miangavy anao aho, ianao aloha, izaho aloha, diniho ny tenanao, miaina. amin'ny firaisana amin'i Kristy amin'ny fahamasinana ve ianao? Izao no voalazan'i Paoly hoe, Za tsy hitsara ny any ivelany. Mahery mitsara ny any ivelany isika indraindray. Ah, ka ny mpitondra manao an'izao hoe, ny olona manao an'izao hoe, ny anona manao an'izao hoe, fa isika fiangonana no tokony handini-tena aloha, manahoana ny ao amin'ny fiangonantsika, manahoana ny fankatiavana ao, manahoana ny firaisankina ao, manahoana ny fahamasinana ao, manahoana ny fanajana ny fahamarinana ao. Ao amintsika aloha no manomboka ny fanavaozana ny firenena. Ny any ivelany ve, hoy Paoly, Andriamanitra no hitsara azy. Fa ny ato aloha, ry fiangonana malala, isika, izay tenan'i Kristy, aoka re mba samy handini-tena isika fiangonana e! Handini-tena isika, sao dia manao fiainan'ny Korintianina tsika ao am-piangonana ao, ka feno mpijangajanga ao toa Dia manaiky fotsiny tsika. Ekena satria manana toerana tahaka an'izao izy ka dia na mpijangajanga na mpangalatra na mpanao an-keriny na mpimamo na mpaninona dia tsy maninona fa dia fantatsika moa fa manala baraka ny anaran'i Kristy anie izany e! Andeha hibebaka àry isika fiangonana. Andeha hifona isika. Hitaraina amin'Andriamanitra isika hoe, Andriamanitra ô, izany tokoa ny ato aminay ato fa mikorotana anie ato e! Mikorotana ato satria misy mpijangajanga kanefa avelanay ho filoha amin'izao, ho mpitarika amin'izao. Fantatr'izao fa olona mpimamo, hitan'ny olona hoe mamo eny an-dalana, nefa mbola izao ihany satria izao. Raha tokony hanarina izy, raha tokony ho toroina izy, tokony ho entina am-bavaka izy. Ary izao lazain'i Paoly hoe, Aa, tsy maintsy esory aminareo, hoy izy, esory aminareo ilay mpanao ratsy, ny andininy fahatelo 12, amaranany mihitsy ity epistily nosoratany ity eto, ity toko ity ny hoe, esory aminareo ilay mpanao ratsy, esory. Mba tsy hanjary masirasira mandoto ny fiangonana indray. Ahoana moa no ahazahoana mandrara ny hafa? Satria hiteny iny olona iny, ko i anona aza anie mba manao an'izao koa e, ranona anie izao fa zao no hitanay ny toetrany e, ranona anie izao dia hitanay ny toetrany e. Noho izany ry havana, aoka ho tsapanao fa voavono Kristy Paska ho anao. Maty Kristy noho ny fahotana, noho ny fijangajangana, noho ny faharatsiana, noho ny halatra, noho ny vonoan'olona, noho ny fampialonana, ny fampiandaniana. Maty Kristy noho ireny fahotana ireny, ka tokony hankahala ireny ianao. Ianao aloha, ianao aloha. Fa tsy afaka hiteny ny hafa aho, raha tsy izaho aloha no hanary ny tenin'Andriamanitra. Fa rehefa mandray ny tenin'Andriamanitra aho, dia ho sahiko atao kosa no miteny hoe aza mijangajanga ianao. Sahiko atao ny miteny hoe aza mangalatra ianao. Raha mbola mangalatra aho dia tsy sahy hananatra ny hafa. Ary noho izany, isika kristiana no angatahina samy handini-tena tsirairay aloha. Ary rehefa miala amin'ny fahotana isika, mangataka firaisana amin'ny Tompo, dia hananatra ny namantsika koa, ary rehefa tsy mety izy, dia voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe, rehefa tsy mety anarinao izy, makà vavolombelona roa na telo, rehefa tsy mety amin'ireo izy, anariny eo amin'ny fiangonana, rehefa tsy manaiky ny fiangonana izy, esory hiala izy. Izany no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra. Enga anie ry havana, enga anie ka ianao izay mandray izao hafatra izao, satria tsarovy fa matoa ianao mandre izao hafatra izao dia hafatra tokony ho entinao ao amin'ny fiangonana misy anao izao. Ary ankehitriny, raha manaiky ianao, andeha tsika hiara-mivavaka, hifona ho an'ny fiangonana isika, satria mbola misy zavatra maro leferin'ny fiangonana nefa tsy ankasitrahan'ny Tompo izany ka mahatonga ny fiangonana halemy eo anoloan'izao tontolo izao. Hivavaka isika. Teninay voalohany, Andriamanitra ô, dia fifonana. Fifonana satria tahaky ny fiangonan'i Korinto ny fiangonana maro eto amin'ny firenenay. Mandefitra amin'ny fijangajangana, amin'ny fanompoan-tsampy, mandefitra amin'ny zavatra maro izay fahotana eo anatrehanao ary nefa dia mirehareha izahay hoe fiangonana velona. Andriamanitra o mifona aminao izahay ho an'ny kristianina ao amin'ny fiangonana nefa mbola miaina amin'ny fahotana, mbola miaina amin'ny fijangajangana, mbola miaina amin'ny fimamoana, mbola miaina amin'ny fanompoan-tsampy, mbola miaina amin'ny halatra samihafa. Mifona aminao izahay ho an'izay rehetra manan-toerana ambony eo amin'ny fitondrana ao amin'ny fiangonana, kanefa tsy miaina araka ny teninao, ary mahatonga ny fiangonana ho tenenina ratsy aza. Mifona aminao izahay ho anay rehetra e, fa ny fiangonanao dia malemy, malemy satria mandefitra amin'ny fahotana. Mifona aminao izahay, mamindrà fo aminay Ianao, mamelà ny heloky ny fiangonanay Ianao. Ary mangataka aminao izahay, Andriamanitra ô, ho havaozina ny fiangonana. Jesosy Tompo malalanay o, Ianao no lohan'ny Fiangonana, aoka re Ianao Fanahy Masina no hiasa amin'ny hery hanavao ny Fiangonana Ianao, ka hitondra fanavaozana ho an'ny Fiangonanao izao fandinihanay ny Epistily nosoratana ho an'ny Korintianina izao. Ny ka ny Fiangonana eto Madagasikara, ny Kristianina eto Madagasikara dia Kristianina manana fiainana masina miara-miaina aminao Kristy. Misaotra Anao izahay. Fa ny rà nalatsakao izay mitory fa maharikoriko an'Andriamanitra ny fahotana dia manambara aminay koa fa raha miaiky ny fahotanay izahay dia mahatoky sy marina Ianao ka mamela ny fahotanay satria ny rànao no efa narotsaka ho famelan-keloka ho anay. Misaotra Anao ry Tompo o noho ny famindramponao. Amin'ny anaranao Jesoa Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Mana isan'andro, fandinihana sy fandalinana ny soratra masina atolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny Baiboly Raha nahaliana anao izany, azo atao ny mividy kasety na CD izay hafarana amin'ny Fikambanan'ny Mpiara-mamaky ny Baiboly, Totohobato Ranavalona Voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampim-panazavana dia antsoy ny laharana an-tariby 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, mifandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.